Ry vahoakan'Andapa Tsivakivolo, ry ray aman-dreny hajaina lolohavina an-tampony-loha, rahalahy, anabavy, ianareo taranaka faramandimby, tompokolahy sy tompokovavy. Koa satria mbola anatin'ny vaninandro nankalazana ny taom-baovao tsika niany, dia magnararaotra izao fotoagna izao zaho manolotro ny fiarahabagna ombam-pirarian-tsoa ho anareo jiaby tsy ankanavaka ato agnatin'ny distrikin'Andapa. Andriamanitra anie hivimbigny antsika jiaby mandritra ny taom-baovao ka hagnome antsika ny tsara indrindra, hagnome fahasalamagna, hafaliagna, fahombiazagna ary ho tanteraka daholo ny raha jiaby izay kasaintsika. Vita moa regny ny fifidianana. Nahazo filoham-pirenena vaovao antsika dia Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina ary vao omaly no omaly no niboaka amin'ny fomba ofisialy ny anaran'ny solombavambahoaka voafidy magnerana an'i Madagasikara koa dia araraotiko eto satria niantefa tamiko ny safidin'ny maro an'isa ato agnatin'ny distrikan'Andapa ny magname fisaorana sy fankatelemagna anareo vahoaka jiaby ato agnatin'ny distrikan'Andapa tsy ankanavaka amin'ny fandraisanareo anjara tamin'ny fifidianagna teo. Isaorako manokagna anareo jiaby izay nanôhagna za na mivantagna na ankôlaka ary indrindra indrindra ianareo izay nagname zaho ny vatonareo nagnome ny safidy amin'ny alalan'ny fahatokisana sy faharesen-dahatra tamin'iregny fampielezan-kevitry izay natao. Koa dia sitraka enti-matory iregny tompokolahy sy tompokovavy ho valiagna raha mahatsiaro. Eto ary dia manolo-tanana ireo kandida 17 izay nifaninana tamiko ny tegnako satria ny adidy moa tsy an'olon-dratsy ary matoa olo mirotsaka ho fidigny amin'ny fifidianagna lehibe sahala amin'iregny dia mahatsapa fa managna andraikitry eto amin'ny firenena ka noho izany dia isaoragna ianareo rehetra izay nifaninana ary mahagnantegna izaho fa hiara-hiasa atsika jiaby. Vita ny propagandy. Hiasa amin'izay zany atsika amin'izao fotoagna izao. Hagnatanteraka iregny raha jiaby zay nikoragniny nandritra ny propagandy regny. 145 amin'ireo fokontany 160 misy ato agnatin'ny distrikan'Andapa no voatsidiky nandritra an'iregny fotoagna regny. Midika izany fa ireo zavatra rehetra izay mampangirifiry anareo dia nolazainareo tamiko daholo ary izaho koa izany dia nampahafantarinareo hoe ino ny laharam-pahamehana izay misy aminareo tsiraikaraiky. Voaray regny tompolahy sy tompovavy fa araka ny voalazako taminareo na toy ino na toy ino Ny teti-pampandrosoana izay tiana hatao dia tsy ho vanona izany ary tsy ahitan'ny vahoaka tombotsoa raha tsy iarahana amin'ny vahoaka. Ka eto ary dia manambara fa hiroso amin'ny fanatanterahana azy isika ary ianareo vahoaka mihitsy no angatahina izany hiaraka antsika hanatanteraka izany. Mialohan'izay dia milaza koa ny tegnako aminareo ben'ny tanàna am-perinasa amin'izao fotoana izao, misy ny plan communal de développement izay misy aminareo agny tsiraikaraiky dia miangavy anareo hagnomagna an'iregny ary hijerentsika ny fomba izay hagnavaozagna azy mba hifagnaraka amin'ny toetr'andro sy ny zava-misy amin'izao fotoagna izao mba hoentintsika hanampôgno amin'ny ny asa izay tokony hatao. Tadidiko ny zavatra mampangirifiry anareo dia ny trano sekoly, ny rano fisotro madio, ny raha mahakasiky ny fahasalamana ary indrindra indrindra ny lalana sy ny tetezana mba hindesin'ny vahoaka miriaria sy amin'ny famoaham-bokatra. Manome toky anareo za tompolahy sy tompovavy fa hataontsika izay ahatanteraka an'iregny rehetra iregny. Manaraka izany, ny fifidianana moa dia eo nampisehoana ny tegna maha fifanjakan'ny demokrasia. Afaka mirehareha tsika ato agnatin'ny distrikan'Andapa fa dia tegna nampihatra an'izany demokrasia izany tokoatra tsika nandritra ny fotoagna regny satria 17 ny kandida izay nifaninana, tsendriky nisy ady fombo tao agnatin'izay na sotasota na herisetra. Ary avake koa haintsika fa na dia ny tegnako aza dia nisy iray tampo aminaha nilatsaka nifidigny tao fa tsy mbola naharegny na nisy gidragidra na fifagnaratsiagna teo amintsika teo fa haintsika tokoa ny nagnavaka ny raharaham-pirenena sy ny raharaham-pianakaviagna. Ka eto ary tompokolahy sy tompokovavy tsisy eky ny tamba fa dia miroso tsika araka ilay voalazako amin'ny fampandrosoagna amin'ny fampivoarana ny vahoaka sy ny distrikin'Andapa ka ho tanteraka amintsika tokoa ny ho avy mamirapiratra ho an'i Andapa fa tsy ho teny filamatra fotsiny, misaotra tompokolahy, makasitraka tompokovavy.